Maninona raha atao amin'ny faran'ny herinandro ianao no mandeha maka anazy amin'izay mba tsy manelingelina ny mpiasa any? Eh! Inty atao? Miala tsiny manelingelina anao nge Ratsarazaka fa ohatry ny misy zavatra tsy milamina hono any amin'ny carrière any Androrona any a! Nanafatra ny hidinako any ry zalahy. Fa tsy milamina ahoana lty e? Raha momba an'i Mbalo, aty amiko ny dossier any rehetra rehetra. Namako efa ela anie io e, fantako tsara. Ny hevitra tian'i Siamara ve no hafahafa sa za mihitsy no tsy mahazo resaka? Tsy fantatro. F'iza marina mba sipa Allah ty e? A? Inona no tena mahatonga an'ilay curieux be amin'ny fiainako e? Na mety na tsy mety ny ataonao ety Tsy maintsy misy valiny Na tsara na koa ratsy vitanao tety Zay nafafinao no tsinjaina Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa mila mahery mila mitraky anao Onja mahery no atrehina tsy azo ialana fa mila mijoro mila miaritra anao Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa Ndry irery angaha ny ato? Ie, manao ambalo. Oh, sahirana indray izany ndry amin'ny fandaminana an'ity atody ity Razanika. Fa angaha ianao mieritreritra hoe kely aina dia ireo ve dia tsy ho vitako? Mba resaka fotsiny ny anah e. Matetika ny vavy tokana ohatranareo izao manko tsy he mandray ravin-dena. Soa ihany aho fa mbola eto hanampy anao. Aiza koa. Sady ianao hono mpiasa mazoto hozy izy maman. Zany ve? Ie. Mampazoto anazy manonitra ny karamanao. Marina tokoa ve Mbalo fa nasondrotra ny karamanao tamin'ity? Ie. Fa mamanareo mihitsy no tia manome fankasitrahana mpiasa no tena marina. Aa, izay mpiasa mahavita manao ny asany tsara kosa ka. Zany e? Zavatra mampahirana fotsiny. Ary izy manamarina tsindrimandry ah. Izany ve? Hum. Allô? Hein, Rabenz io? Inona letsy ny vaovao? Tsisy ambara aloha hatreto patro a! Fa ahoana no tsisy letia? Sa voavidin'ny rehetra ohatrinona ny vavan'lah? An? Tsy any? Fa ahoana mbola tsy tonga any e? Efa omaly hariva anie ry ty izy niala taty niaraka tamin'i Ranaivo e! Ko na za koa aza mba gagako. Hum! Ka tsy mazava izany e! An ka zany ry ty vao avy niantso azy tamin'ny telefaonina mihitsy io e! Fa tsy nahazo e! Efa ela mihitsy ange zany niala tany ry zareo e! Sao dia mba niady kosa nareo tamin'i Pata? Raha nitondra fiara ve moa izy tsy ho hitako no nahatongavany? Sa namantany amin'le villa kely kosa ry zareo ohatra ko? Za ange ry Tsiky mety. Zany ve? Fa za nefa miteny anao a! Fa n'aiza n'aiza misy anao, tsy maintsy tongako rehefa tonga izay fotoana. Eh! Dia tsy mahita an'i Tsiky intsony aho izany. Izany tokoa. Han, any amin'ny villa kely ahoana ry tena? Ahoana no ilazan'lah hoe sao dia namantana any retsy? Fa angaha moa nampahalala ny mpiasa ny fisian'io villa kely io? Asa ko sao dia mba hoe enao ihany no nampahafantatra azy? Rehefa hoe tsiambaratelontsika roalahy dia tsiambaratelontsika kosa e! Za ndray ve letsy no heverin'lah hi-devoiler ny secret-ko any a! Eny e! Ka nahita ny mpiasa rehetra ary ny fisian'io, ahoana ny alalana io anao io trano io ka? Sûr aho fa elah ndray zay no namoaka an'izany tany amin'ny olona e! De efa miteny an'lah an! Da ataoko mahalala lah an! Ka ataonao inona kosa ary io trano io raha izany ka? Eny e, dia atao inona fotsiny io izany? Misy ilako azy manokana io letsy natoa nampanamboariko a! Aa! Tsy mivantana an'izany aho rehefa mankany amin'ny lisany. Azon'lah izany e? Ao amin'ny toby aho, any aho matory. Raha tsy ohatra angaha hoe misy zavatra ilana manokana? Ssy! Ka raharaha inona inona letsy izay ilako an'io ah! Ah, za zao, zao, zao. Izay zavatra asaoko ataon'lah ihany no ataovy. Aza miditra amin'ny fiainako elah. Ah, mazava loatra izany. Mila manadihadiady ny mpiasa rehetra elah. Sao ohatra hoe misy miafina any ho any ohatra. Aa, ka tsy fantatro izay antony tsy maha ny azy hatramin'izao e. Oho, ireny tonga ireny ary zareo ry patron. Ie, ireo mbola ao anaty tôbila mesendretsy ireo mihitsy ny fahitako azy ireo. Patron, dia ho tapenako tsy hiteny ve izany ny vavan'ny mpiasa tsirairay? Eny ary e, izay aloha patron fa andrain-dry zareo ah. Ah, zay lesy a! Ya, ok. Tonga soa nareo ry patron. Salama tompoko. Ie. Salama tsara. Ie. Ie nareo aloha. Ie. Fa misy vaovao nga patron toa ohatry ny toa tonga ianao. Ie, tonga kely mihitsy aho Rabenja aloha hanara-maso sy hijery ny zavatra rehetra misy aty e. Zany? Ie, any aty milamina ka. Betsaka ahy mantsy ireo mpiasa mitaraina be hoe tena mijaly ry zareo. Fa ahoana patron? Fa mijaly maninona hono? Ka na ny sakafo aza hono tsy zarizary, ny trano atoriana tsy ao amin'izay izy. Dia izay mihitsy ny antony nahatongavako aty hoe iza no tompon'andraikitra amin'izany zavatra izany. Patron, ny olona anankiray aloha rehefa te hanisy hanosi-potaka anao izay an, dia haratsiany ianao. Fa tsy haiko hoe iza mba manao tatitra any aminao an'izany fa iza amin'ireo mpiasa ireo izany patron? Ka ny mpiasa rehetra mihitsy no tonga ao amiko mitarainako. Izay ny antony nidinako aty io amin'izao. Misy te haka ranondrano indray any aminao any raha izany. Ny aty aloha aloha hatreto mbola milamina tsara e. Fa mety hoe Mba te hiakatrakatra grady angamba izy de mety manaratsy ze ze mba tompotompon'andraikitra tiako. Tena nieritreritra mihitsy aho Rabainz a. An? Aleo asiana fivoriana miaraka amin'ny mpiasa. Patron, loza nandany andro hivory ve? De nefa ny tompok'andro mandeha ihany. Eny e, io aloha miankina aminareo ko henonareo ihany ange mandoa vola e. Fa saika hanontany anao aho a. An? Misy tsy fifanarahana angaha aminareo mpiara-miasa rehetra ato? Aa, amin'ny ankapobeny aloha patron mifanaraka tsara daholo e! Fa eny e, ny hevitra aloha misy tsy itovizana kely indraindray. Kinapy vady koa ry nge patron mifankatia ve ohatran'ireo fa rehefa misy izay ny tsy fifanarahana na siran-daoka ara dia raikitra ny ady. Izay no nahatonga anah hoe maninona raha asiana fivoriana ko? Aleo asiana fivoriana dia amin'izay mba afaka mifampiresaka tsara. Loza nandany andro amin'izany indray ve patron? Eny e, ary manahoana ny fiambenana ny toby mba milamina ihany? Maheno aho manko hoe misy tsy fandriampahalemana be aty. Patron, tena tsy afiainanao aloha ny marina fa misy fotoana tena mandry tsy lavo loha. Ka na ao amin'ny lefitra ao ry nge amin'ny alina misy fotoana ohatry ny misy mitsikarokaroka, misy mikorotana izany e. Ka izay no mahatonga anah miteny anao hoe mandry tsy lavo loha ihany. Moa koa izany le gardien mba napetraka io, manao Sénégal mahazo baiko. Rehefa hoe vavahady ny andrasany an, de vavahady fa tsy miandry ankoatran'izay ingahy rainy. Izay no tena mahatonga anah tena mahatahotra aho indraindraiko. Ary manaona mahakasika an'ilay mpiasa ilay hoe mivoaka amin'ny andro fiasana? Mivoaka any ivelan'ny toby. Iny izao zavatra tsy mety mihitsy nefa maheno an'izany tatitra izany aho avy any ambony any. Ka izany ange le tokony hembenan'le gardien eo e! Fa angaha reny tsy manao ny asany? Misy amin'ireo mpiasa ireo an, vetivety eo tsy hitanao hoe aiza fotsiny, de raha anontaniana ny gardien an, valy boraingina no azonao aza indraindray. Tena henjana mihitsy ry patron. Eny e, ka zay le izy. Misy an'izay resaka basy zay koa ohatry ny henoko. Mba saika hanontany anao aho mahakasika an'izay zavatra izay. Ety ange ny resaka tsy fandriampahalemana aloha an, amin'ilay resaka basy izay, tena ny mpanafika ange ry patron efa mitondra basy mahery vaika mihitsy e, ka na izay ary ato an-tanàna mahatahotra mafy ohatry ny inona, za tsisy afa-tsy maso lavitra no mba atoko. Hum, fa zao aloha, eto aloha tsisy hoe miaramila ka hitondra basy andeha hanafika ny tompontsika Rabenja, tsy misy izany, fa matoa misy ny basy dia misy mivoaka an-tsokosoko ny basy ary misy mivarotra, Ireny nefa azo lazaina fa iharan'ny lalàna ny zavatra ohatran'ireny, tsy mety ireny. Ka ny amin'izay indray aza matahotra ianao fa tsy hisy izany fa mety olona mivarotra basy an-tsokosoko izany raha mety misy. Patron, ianao no manao an'izany hoe mety tsy hisy fa nga fantatra intsony e? Ka na ireny mpiasa nivoaka tsy fantatra hoe mankaiza tsy hita maty tsy hita velona vato ireny ange patron ka mety ireny ihany nitondra olona hanafika e! Mahita an'ireto Vato sarobidy amin'ny kilao ato amintsika ato ireto ko. Fa hono tokoa, mpiasa firy marina moa izay nivoaka tsy niverina intsony? Tena efa tsy haiko intsony ka. Maromaro ihany dralahy no efa lasa an'izay nge. Kanefa fantatr'ireo mpiasa ireo hoe misy vatosoa ato. Mazava ho azy izany ko. Mpiasa miara-mifangaro ao ve izy dia tsy ho fantany izany? Na dia ataoko hoe modiany tsy fantatra aza. Henjakenjana ihany izany Rapenza a! Fa zao aloha e, mahatoky anao aho amin'ny fiambenana ny Tompo satria izay nametrahana anao aty. Nareo ange patron anisan'ny tsy diso safidy ihany nareo nametraka teto e! Sady izaho anisan'le mba hentitra ihany ahako mifehy an'ireo mpiasa ireo. Izany hoe ny tena marina izany dia atokisana raha ny tena marina. Sa patron tsy matoky ahy? Hatreto aloha izaho mbola mahatoky anao fa aorianao mety tsy fantatra. Misaotra betsaka tompoko. Dia matoky anao fa dia ataovy tsara ny asa aloha izany fa zay. Ie, za matahotra patron. Efa nosoratako ao ihany ny izay mitondra vato sy anona ao, efa nataoko ireo. Aiza zao ny androany? Io amin'le eo ambadika eo io tompoko. Ay. D'accord. Zay fa matoky anao eh. Dia misaotra betsaka indrindra patron izay fahatokisanao ahy izay. Aza matahotra fa tsy sanatria akory andraraka ilombe an-doha amin'izany voalazanao izany aho. Ataovy tsara ny asa ary. Io. Zay Rapainz. Eny ary patron. Sa lesy ry Mbalo tsy manadino Allah zany? Ilay ange bandy akamana tety an-tanàna e. Ok. Félicitations lesy. Merci lesy a. Tafita ialahy ka. Aiza, mbola hiady a. Mbola, mbola lavalava ange ny any. Manao Fa misy tediavinao nga patron? Fa inona no maimailomailo anao amin'izany e? Tsy hoe mailomailo aho ka, fa ny hoe misy zavatra tsy dia mazavazava ve sa misy inona no toa ohatry ny aa? Nahay kosa aloha izay nampiasa an'i Sia aty e. Fa ahoana patron? Sady ianao koa mahay ny asanao tsara ko, hitsikiloko. Fa hitsikilo ahoana fa tsy azoko? Inona ilay tsikolofiko? Izay aloha ny tatitra henoko Rabenja, misy zavatra tsy milamina mihitsy aty amin'ny toby aty. Indrindra io resaka lanjam-bato io, mozana. Be da be ireo mpiasa mitaraina fa tena tsy ampy lanja foana ny vato izay lanjaina ao aminao. Tsy haiko inona ny anton'izany. Ka zay ange le efa lazaiko anao patron hoe betsaka ny te hanosi-potaka e. Mety hoe mialona amin'ity asako ity koa angambany, amin'le mba hatokisan'ny patron aho dia izany no ataon-dralahy. Fa ny tena marina ange a, dia mety hakamoan-dralahy ao anaty lavaka ao ka miankina amin'ny asany eo ihany a, ny vokatra miakatra ao. Dia tsy ampy ny lanjam-bato omen-dralahy na ko inona ary no ataoko ao? Zao aloha ny azo adino Rabainza a! Eny tompoko. Ireo mpiady vato ireo a, efa manana fandanjana manokana anazy. Ary efa fantany hoe zao ny lanjan'io vatony io. Fa rehefa tonga ao aminao hono ilay vato dia mihena ny lanjan'ny vatony. Ary kely noho izany ny vola azony. Dia mimenomenona mitaraina fatratra tonga any amiko any Antananarivo ry zareo mimenomenona. Patron a! Teneniko tsara aminao an, fa raha ny fatram-bato entiny eo amiko dia ny lanja ny lanjany ihany, fa ny fatra avy any amin-drareo nefa tsy ampy, dia mody ny mozana ny anilihiny anazy. Ireo mpiasa ireo nge patron mody misy fetsy e, ary mahay mitantara izy rehefa tonga any aminao any. Ary manahoana moa mozanantsika eo mba mety tsara ihany sa misy simba? Mozana aloha ohatran'ilay mahazatra ihany e, efa fahiny raha mahita iny, fa raha ny mozana mody itadiavan-dralahy anilihana azy an, Aa, tsisy olana mihitsy ny mizana ka. Hay, eny e, za nge matoky anao fa tsy hoe manendrikendrika anao akory e. Fa le fitarainan'ny mpiasa mihitsy no mahatonga anah hiteny anao hoe misy zavatra tsy milamina. Patron, hita mihitsy ianao araraotin-dralahy amin'ilay ianao tsotsotra io. Ianao ary ange aty anaty toby aty, tsy afenina anao fa efa mahazo anaram-bositra mihitsy e. Lazain-dralahy fa hoe ianao no moperako. Ohatry e, fa angaha misy lasa mamorona anaram-bositra indray aty amin'ny toby aty? Ohatry, efa misy karazam-pitenenana maro isan-karazany nge ao patron e. Misy hatramin'izany hoe dem e, fa io zao tsy fantatra na iza le dem na iza. Inona no dikan'izany? Ka misy fotoana ry zalahy miresaka dia hoe tandremo sao dia mifanena amin'ny dem any ialahy. Ka tsy fantatro na olona le dem na alika. Tena tsy tsy haiko intsony. Mopera zany ny fiantsonareo anah aty zao? Aa, tsy za kosa aloha fa amiko a de ianao a de patron foana e, ingaran-dretsa ihany ianao fa ry zalahy no mametaka an'izany anarana izany. Fa zao, mitaraina ihany koa ry zalahy miresaka karama. Vao teo mihitsy aho niresaka tamin-dry zalahy. Tsy haiko hoe inona koa ny anton'izany, manahoana ny karaman'izy ireo, mba efa omenao ihany ve? Raha resaka karama indray aloha patron a, de ireo ange tsy azo tonga de omena karama e, fa raha vao tonga de omena an'ireo daholo ny volany a, de kamo ireo ny hiasa, ny sasany raha vao mahazo vola tonga de avy hatrany de miala eo, de tsy maintsy ze ilainy kely ihany aloha, zany hoe avance zany ny amena anazy aloha e. Fa ahoana Rabaiza, mbola tsisy nandray karama zany ry zalahy? Tsy hoe mbola tsisy, fa ny karama iray manontolo an mbola tsy namena, fa ny avance efa naka daholo ny ankamaroan'ireo. Zahay anefa mandefa vola foana aty isam-bolana complet e! Eny e! Ka le vola alefanareo aty nge tompoko mbola misy tehirizina ao de iny ny anomezana an-dry zalahy e! Tsy azoko mihitsy le zavatra ataonareo. Normal le mpiasa raha hitarainako ny karama aza tsy omenako. Patron, tena efa ezahana arak'izay fa reo ange hoa averiko aminao a! Fa raha vao mahazo karama reo na ny hidina any anaty lavaka na angady vato any ara kamo reo. Mila alamina ity resaka ity Rabenja. Tena misy zavatra tsy milamina izany. Zao aho vao maheno an'izany mpiasa tsy mbola mandray karama izany. Za no manome karama foana isam-bolana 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 complet. Tonga eto aho maheno an'izany tsy ampy ny karama. Mitaraina ange izy teo e. Hita mihitsy ianao hoe tena olona tsotra. Ary mitombina ihany zany le anaram-bositra omen-dralahinao lazainy fa patron, lazainy fa hoe i patron iny an, lazainy fa mopera. Azony Raha izany ange zany mody mitaraina aminao ny sasany de enao avy eo lasa aty amiko indray no fatratra le olana e! Fa raha patron Ratsarazaka no maheno an'izany, huh! Angamba tonga de roahiny eo daholo ireo. Zay aloha fa soa fa heno izany fitarainana izany handaminana azy fa ndeha handamina an'izay zavatra izay mihitsy aho izao. Dia ataovy tsara ny asa. Hatreto aloha mbola matoky anao. Misaotra betsaka indrindra tompoko amin'izany fahatokisanao izany. Ary manome toky anao aho fa tsy hanao atsirambina ny asako izany. Tsy sanatria akory handraraka ilim-bian-doha amin'izany asa nampandreketina sy atokisanao anazy izany fa matokisa ianao. Dia izay mozana izay aho mba jereo fa sao dia efa misy fahasimbany fa mampimenomenona ny mpiasa ilay mozana. Eny tompo, raha iny indray aza matahotra ianao. Eny ary aloha patron. Zay. Eny ary. Veloma ianao. Veloma Rabenja. Fa ahoana ry ty ry James a? Inona no anaran'lah vao maraina be eo? Bonjour aloha papa e! Ahoana hoa? Mbola tanàna be ambony fandriana koa nareo. Nady nge androany e! Dia maninona? Inona no nanelingelenan'lah amin'izany? Ny tena marina, mila vola ny bandy e! Sady ilaiko maikamaika mihitsy a! Hay, entin'lah ato rakitra? Lasa hoa. Aa, tsy izany ka! Fa ahoana e? Misy dio alehako izay. Dia izao koa papa a! Mila daba ray aho entiko. An? Sady mety ho alinalina mihitsy aho vao miverina an! Fa angaha moa lahy tsy andeha hiangona indray ka? Za anie ity efa nilaza an'lah fa tsy afaka androany e! Sady efa herinandro anie ity izay no tsy tany e! Ko raha herintaona ary moa maninona ka? Mba mieritrereta hoa! Sady nareo nge efa navita be tamin'ny mpiara-miangona e! Dia maninona? Dia tsy mila miseho akory izany dia tazana e! Ny olona tia, ny olona tsy tia lalana izany, fa raha mandeha miangona io ny azy no hitany. Ary tandremo tsikaritry ny olona ny zavatra atao a! Fa tsika ireny ohatran'ireny friperie ireny ialahy. Ary zay ny ahy, zay mihitsy ny ahy le tsy tiako. Inona koa ny hiraharahiana an'izany Rabainina a? Hoy ialahy! Ny mpandray rakitra efa nahita tsara. Andriamanitra koa mahita, efa betsaka ny rakitra nalefantsika tany. Tsy azoko mihitsy. Inona izao no ny olana amin'izany? Inona no tian'lah tenenina hoe efa voavidintsika ve Andriamanitra? Sa hoe efa voatapon'lah maso izy hatramin'izay? Ka inona ary izao no mahory anareo ka? Fa mieritrereta lesy a! Hitako izany ko! Ary ny voninahitro, ny voninahitro ka! Ataon'lah aiza? Sao heverin'lah fa misy dikany ary ireo io fananako sy volako io, raha ohatra ka heverin'ny olona fa fakifakin'olona sy tsy misy hajany aho. Raha tsy mihaja an'ity, tsisy dikany aho. Ataovy anatin'ny loha kelin'lah io zany. Nareo ve no te hihaja Rabainina? Dia izay no ni-forcer-nareo amin'izany fiangonana izany? Tsy mety amiko izany e! Ny anay vola ramatoa dia efa ampy a! Fa inona mihitsy no tadiavin'lah ty e? Vola Rabainina a! Zay ve mbola jeune kely zao de tedavinareo gejaina amzany fiangonana zany sahady? Tsy maintsy mandeha miangona lahy! Tsy tomobile avoaka izany io! Mazava zay! Ka raha hoe lahy tokana de hanara-po? Tsy maintsy maka tonoteniko ialahy vao afaka manome izay tediavin'lah. Tsia. Misy alehako nge hoa Rabainina e. Dia ahoana e? Dia maika aho. Za koa mba maika ko. Samy maika amin'izay maha maika azy. Ary za koa aza atsontsonina amin'izany Rabainina Rabainina izany e. Indrindra rehefa any imasom-bahoaka. Lasa ialahy mandeha miangona. Lasa ialahy miomana. Shh. Nareo koa zany no manimba programa mihitsy Rabainina ka. Hum. Papa manko e. Manimba programa ahoana e? Tsy mety nge zany manery olona amin'ny zavatra tsy reveny zany e. Ny bandy zao tsy any amin'izany anio am-piangonana zany mihitsy ny projet d'avenir. Aa! Lasa ialahy hoa miomana. Tsara izany na efa misy fahafaha izany lava. Papa! Papa! Avoty anay! voatery a! Lasa nanomana. Dia ahoana le sosy nangatahako teo? Omenareo aho izany raha mankany am-piangonana? Eny oa, raha manaraka ny teniko ialahy dia omeko izay tadiavin'lah. Ohatrinona tadiavin'lah? Misimisy ihany aloha e. Hatramin'ny carburant fa handeha lavitra ange hoa e. Dia avy any am-piangonana aho izany tonga dia any dia any fa tsy miverina mody intsony an. Volana! Volana! Fa maninona aty ndry? Fa ahoana ramose? Diso lalana nga ndry? Naika very mihitsy ny ahy ramose. Zay mihitsy anie le tsy tiako hamelana an-dry handeha irery ohatran'izao e. Soa ihany aho fa malina. Fa malina ahoana ianao ramose? Zany koa ve dia tsy azon-dry e? Tsy azoko. Fa angaha nisy olona nanaraka anà? Hum. Raha tiako hisy hampanarahana an-dry ve tsy efa nampanarahako tamin-dry nivoaka any keo maraina ka. Hay. Fa raha Benjamin iny nga moa ramose tsy nataonao hanaraka anà mihitsy rehefa le za le nivoaka ohatran'izao? Hein, ampanarahako an-dry mihitsy izy. Fa androany izy no tsy afaka fa nisy zavatra kely nanahirana azy. Dia ahoana izany ramose raha ohatra ka tsy afaka foana izy dia tsy afaka ny hivoaka intsony koa aho? Ka raha very ohatran'izao ary ny dia ahoana ka? Hein? Tsy hitombo avo roe ny fahasahiranako. Ary ny ray aman-dreny-dry? Ahoana hozy izy? Inona no holazaiko azy? Aiza kosa moa ramose no dia hoe ho very fa ny tsy hamelanao anah mandeha irery ange mampatonga anah tsy mahita lalana ohatran'izao e! Fa ny tedavin-dry ity izany dia hoe avelako hivoaka matetitetika mihitsy ndry ve e? Aa ka, tsy hoe mivoaka matetitetika fa na indray mandeha isaky ny roa volana ohatry ny nifanarahantsika ihany arany dia mba atao lavalava fa le tapak'andro tsy ampy anah mihitsiny dia zao aho zao naika hoe andeha hanita-dalana nefa Zany ve no tena marina e? Sa za mba ohatran'ny mody ampiresahan-dry eto? Fa ahoana ramose? Ka zao hita izao ko. Fa tsy azoko hoe inona mampatonga anao manontany ohatran'izany? Fa averin-dry fa tsy fantako ary fa mody fitsapako an-dry fotsiny anie jereko anatin'ny sain-dry na andefasako an-dry ireny e. Dia lazaivo koa fa tsy andeha handositra ndry teo ka. Tena marina ramose fa tsy mitady handositra izany aho fa tena very aho. Dia vao mainka mandainga eo indray ity. Tandremo fa raha mianatry ny hanana hevitra maizimaizina eo dia vao mainka hamafisiko ny fanagejana tsy hivoaka. Fa nisy anie ny fifanarahana nataontsika e. Ary tsy ho voalohan-dry mandra-pahafaty mihitsy ny trosanay any aminareo. Sao dia mba tsy rariny kosa ramose izany fanagejana ataonao anah izany e. Ohatrin'ireny gadra ireny ve rangaha izay? Ahoana ko izany mihitsy? Mba te hamena fahalalahana kely any andraindray zao ko. Zao. Zao no atao. Soa ihany aho fa mba marina. Ka mba efa enin-taona kosa ange izay no niasako tao amin'io hotelinareo io e. Dia maninona e? Dia izay ve dia mbola tsy mahavoatapina ny trosan'ireo ray aman-dreniko izay naloanao? Ary le fangorahako anao ka! Le 5000 ariary isam-bolana! Tsy notsoniavinao? Azafady ary ramose raha ohatra ka nandratra anao ny zavatra noteneniko retraretra teo. Mba zany ay! Zany mba tokony lazain-dry! Dia misaotra betsaka konko tamin'ny nanampianao an'i dadanay. Eny e, tsisy fisaorana. Hampafirin'ny efa asa soa fanaoko moa izany e. Araky ny tenin'ny Baiboly hoe araraoty ny andro azo anomezan-tsoa fa miratsy izao fiainana izao. Ohatran'ny asa ataoko rehetra any am-piangonana re e. Fa ianao ve izany ramose tena. Ahoana indray? Aa ka aoka izao fa tsy maninona. Ah, lazao fa mino aho e. Ay, fa ianao izany tena manao asa soa marina any am-piangonana? Sa fanambakana ohatry ny anaovanao any Menakavy any? Inona? Ka mafy ange ny asa nataoko tao amin'ny hotelinao e! Nefa ny karama omenao anah ary tsy mifanaraka amin'ny karama nifanarahantsika akory. Ka na izaho koa ary anie mba te hiala mafy amin'izany e! Saingy mbola tsy voaloanao ny volako. Zany ve ianao ramose milaza mba hoe mpanao asa soa nefa lozanao mila vaniny amiko foana ary. Sady za konko nge ny olona anananao trosa e! Ekeko izany e! Saingy ny rainao anie no nampiditra anao hiasa ao amiko e! Inona moa no fahadisoako amin'izany? Ary resaka asa no iarahantsika eto fa tsisy resaka zavatra hafa a! Sa tianao higadra ny rainao? Tsy dia hoe voatery hoe izany kosa ange ilay izy ramose a! Ah, ka izany no izy e! Izy ange olona afaka miasa manefa ny trosany e! Ii, tsy mila an'iny lahiantitra be iny e! Inona intsony no vitan'iny na hanao course kely ary? Tsy mila an'iny e! Fa rehefa izay moa no tediavinao an, tsy maninona. Polisy ny haka indray anao ao rahampitso. Izay no tianao? Fa nga kosa moa tsy hoe miakatra fitsarana aloha? Aiza koa no dia tonga dia hoe alain'ny polisy? Ary mianatry ny mahitahita anie ry kiala volan'izany e! Tsy manam-potoana hilaniana amin'izany ahako. Ny ahy ny fotoana nenaha volamena. Ary za tsy milalao voromaty izany. Fa tsy azoko mihitsy ny ange izany ny zavatra tianao atao e! Inona no tsy azonao e? Fa za zany rehefa ohatra ka hoe tsy manaiky hanampy an'ireo fianakaviako amin'ny fanerenao anah hoe hanao an'izany asa soa anao izany dia ohatr'izany no ataonao? Tsisy asa soa izany na asa ratsy ry ikalakely ty a! Zao fotsiny no ataovy ao anatin'io loha kelinao io, ny volako na hanavotana an-drainao. Ny ahy ry mbola asiako zanany. Za zany raha ny azoko tsara dia tsy ho afaka ao amin'io hotelinao io mihitsiny. Sao dia mba tsy rariny intsony ramose a. Tsisy rariny izany na tsy rariny ry kialakely ty a! F'inona no tediavinao? Omeko anareo mianakavy ny ambim-bolako rehetra rehetra any dia alefako mody ianao? Sanatria! Za kosa ange tsy niteny anao an'izany e! Fa ahoana? Fa mba ohatra hoe alefanao mandeha dia manao fifanarahana vaovao tsika sy ianao fa tsy maintsy alohako ny trosanao. Na mety na tsy mety ny ataonao ety Tsy maintsy misy valiny Na tsara na koa ratsy vitanao tety Zay nofafinao no tsinjaina Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa mila mahery e mila mitraky anao.